Nahatranga an'io moa izany dia Smile Party XXL izay tao anatin'ny fankalazana ny fahafolo taonan'ny RDJ dia hitantsika ny zavatra natao teo fa dia ny fanalana azy satria ho an'ireo maro avy nanala ny fanadinana baccalauréat dia nisy androany zavatra karakarainay mba hanalana azy, nisy teo ny fandihizana, nisy teo ny spectacle ho an'ny maso, ho an'ny sofina. Misy ihany koa ny fiarahana misotrosotro, misakafo, misy ny spectacle ny Agrad Skies tao dia hitantsika misy resaka tomobile koa, misy resaka moto, na nezahanay eto amin'ny RDJ mihitsy izany mba nampivory ny resaka fialambolin'ny tanora rehetra rehetra tamin'ity toerana ity teto amin'ny stade annexe. Olona firy no eritreretina dia olona firy no tonga ve? Tratra ve ny tanjona? Tratra ny tanjona nanomboka tamin'ny 11 teo dia efa tratra ny tanjona moa izany. Araka ny vinavina napetrakay toy ny izay 9 taona nera nandeha nanaovan'ny FDJ Smile Party izay dia mbola hita fa mbola mbola tonga maro ireo tanora na ireo misy olon-dehibe ihany koa mitondra ny zanany maromaro eo, misy ny vehivavy kely, misy ny lehilahy kely fa mahafinaritra fa tafita ny tanjona. Ny hafatra amen'i tsy takatry ny tanora amin'izao ianao mpanenjika inona ny hafatra omenao anazy? Ahoana izy ianao? Inona ny hafatra omenao ny tanora izany amin'izao fotoana izao? Ny hafatra ho an'ny tanora, fialamboly ihany ity zavatra nataonay androany ity, tsy fialamboly ihany koa nefa fiainana fa teo izay fianarana sy ny fanadinana natao izay, mba irinay dia irinay tokoa mba ho afaka amin'ny fanadinana daholo isika rehetra rehetra ary eo vao manomboka ny fiainana, mbola be ny mbola handalo an'izany lalan'izany asa izany ianao, mbola handalo an'izany lalan'ny fianakaviana izany ianao, zava-dehibe izany eo amin'ny fiainan'olombelona ka ny fanirianay Izay dia mitsodrano an'ireo rehetra rehetra. Dingana manaraka tratrarinao ankoatran'izao? Dingana manaraka, fahafolo taonan'ity Smile Party ity amin'ny herintaona. Ezahana mbola tedavina indray inona mbola goavangoavana bebe kokoa noho izao ny zavatra atao ho an'ny RDJ Dijon. Hiatrika ny fitsangatsanganana miaraka amin'ireo mpankafy izahay amin'ny septambra. Hisy ny cabaret ato ato dia misy hetsika ara-panatanjahantena goavam-be koa hokarakaraina. Misaotra Monsieur le.